Tsy mitsahatra fa mitohy ny ady ho an'ny fanajana ny lalàna eto amin'ny firenena ho an'ny gasy leo. Nambaran'ny mpandrindra ny gasy leo androany fa sady tsy miaradia amin'ny fitondrana no leo ny ataon'ny vondron'ny fanoherana ny gasy leo. Andeha ho raha intsika ny tady bavao momba izay eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy tsira kotoarson. Aleo ny mpanohitra ary ny mpitondra ny gasy leo. Nambaran'ny mpandrindra ny gasy leo raha miarantsoelina lova lalaina fa miaina anatina fahantrana ny malagasy amin'izao fotoana izao ary tsy mahita mangirana. Sady leo zany leo a, sady leo ao amin'ny andaniny, leo amin'ny ankilany. Mazava be zay teniko izay mafaka zavatra betabe izay. Izay no tonga lizay gasy leo sady leo amin'ny andaniny, leo amin'ny ankilany. Zany hoe itsiko mazava bebe kokoa izy hoe. Leo nao anatin'ny fanoherana, nao anatin'ny fitondrana zany. Zay le izy, zay mihitsy zany no bazany. Antonke tanora ny tena mahatsikary zavatra be da be na ho anivon'ny fanoherana ary. Zay aloha zany le zavatra misy. Ny gasy leo zany azavaiko kely hoe inona le gasy leo a. Ny couleur indray ny resako eto. Ny couleur hoentin'ny gasy leo de maintso a, de mainty a. De fotsy ny antony zavaiko ny zavatra zay misy antony mainty a maizina ao anatin'ny aizina tanteraka mihitsy zany ny vahoaka malagasy zao tena maizina satria mahantra latsaka katerena na raisina fotsiny ara hoe reny karburantany tamatavy reny raintsika hoe efa zavatra efa sangy mihoatro ny loha ny victime voalohany anatin'ireny karburant reny a de ny vahoaka tsy mandadiarina nefa aiza ho aiza ny vokatry n'izay fikaroana sy ny fitorihana sy ny zavatra natao amin'izao a zay zavatra misioka tena miantra amin'ny vahoaka de manjavona resa-bolamena resaka inona tsy fantatra tsony mitohy a satria ny ao anatin'ny fitondrana zany ny ao anatin'le izy zay ny kolera ray manaraka zao anatin'ny gasy leo de maintso le maintso zany de midika fanantenana manantena ny vahoaka fa isy ny fahazavana sy fotsiny manaraka an'izay ao arinany ao anatin'izay fanantenan'ny vahoaka izay. Mety hipetraka ho hery fahatelo tsy araka amin'ny antokon'ny fitondrana ary ny fanoerana ary ve ny gasy leo amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 23:00. Ho anay gasy leo zany aloha sy tena mbola mandeha any amin'ny resaka fifidianana mihitsy zany ny zavatra ho ataon'ny gasy leo satria be da be le zavatra tsy mety sy tsy mbola tokony ho tonga amin'izany zavatra zany e izay hitany gasy leo satria be da be na le rafitra momba ny raha fifidianana raha mbola tsy mety zay mahita hoe tsy mety fa etriny gasy leo de mandeha mankany amin'le hoe fifampiresahana mila mifampiresaka ny mpitondra sy ny mpanohatra sy ny ratra mangakirehetra miresaka hoe hoentina makaiza le firenena inona ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena de mifampiresahana ambony latabatra aloha zany ny tokony ho izy a andaminana ny rafitra rehetrarehetra tsy mety sy ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena zay vao tonga amin'izany hoe fifidianana zany. Mikasika ny toy ny hetsika nataon'ny gasy leo araka ny fantatra ankoatra ny taratasy fanairana ireo andrim-panjakana samihafa manoloana ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpitondra nisy ny fangatahana manokana nataon'ny gasy leo teo anivon'ny antemiran-dolona antemiram-pirenena ary ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ary miantra ny fivoriana ara-potoana ny antemera rotonta izay hisokatra ny volana oktobra ho avy izao ny gasy leo.